Arabanao ary manonona ny fiadanana sy ny fitahin'Andriamanitra ho amintsika rehetra indray amin'ity androany ity. Misaotra an'Andriamanitra lehibe dia lehibe mihitsy eto Madagasikara fa tena tanteraka teto amin'ny firenentsika iny salamo 150 tena tanteraka teto mihitsy. Na misy alinalina ary arivo maty noho izao coronavirus zao any ambadika rehetrarehetra fa nijery masy fotsiny tsika. Ary mahagaga ny fitahin'Andriamanitra fitantanany an'ity firenentsika ity koa mendrika an'io de raina, mendrika an'io de raina Andriamanitra lehibe sady mahatalanjona io Andriamanitra io. Ary zay olona mino sy matahotra azy dia enony ary valiny ry havana nandritra ny confinement nitranga teto amin'ny firenentsika de nisy ty conférence ity nisy foana sanandro ary ny taona atsika mba hitodika teo amin'ny menarana varana hivavaka hifona ho atsika ho an'ny firenentsika ho any akohona atsika ary angataka ny rahan'i Kristy mba hanadio hanafaka atsika. Ary de nitahin'Andriamanitra isika mangataka atsika rehetra mba hajanona ny adevitra rehetrarehetra politika stratégie isan-karazany miala farangitan'ny saintsika rehetrarehetra fa ndao zavatra tokana tsy mahalala na inona isika amin'izao vanim-potoana zao fa nitahin'Andriamanitra isika. Lehibe ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny firenentsika ary za mbola resy lahatra ihany koa ry havana jereo ne fa ny tena niaran'ity virus fandringanana ity de zao saika reo firenena maro zay mandala sy makasitraka ny fahotana sodomita sy adalana miopapana le natokan'Andriamanitra tamin'ny fotoanandro ny teny hoe tena aringako rangahy Sodoma sy Gomora tafa oatra loatra mantsy ny fahotana eto ambonin'ity tany ity miopapana mihitsy ny fahasahiny zao taranaka misy atsika taonjato misy atsika izao. Ary de tsy magaga raha mipotra indray Andriamanitra amin'ny fahatezerana mirehatra mampitandrina sy miantso ny planeta hivavaka sy atoraka eo aminy. Ary de zany no nyresahana teto nandritra n'izao confinement zao ary mino isika fa tsy mbola nao zava-mahagaga mihoatra noho tamin'izay confinement zay Andriamanitra eto amin'ny firenentsika mino an'izany tsika ary zay le tenentsika teto tamin'ny fiandohany iza ny mahita raha ho lasa tournant lasa amadika ny tantara eto Madagasikara mihitsy ny toe-javatra nisy ny ainan'izao tontolo zao ka tonga ny firenena malagasy tonga firenena fianarana ho an'ny mino amin'ny lafiny zavatra maro ry havana ka de ndao hisaotra an'Andriamanitra sy idera azy tsika ary anome voninahitra azy ary amarana zao conférence izao indray saison 3 amin'ity androany ide misaotra anao zay Andriamanitra noho ny zava-mahagaga ny fahatanterahany salamo 150 teto amin'ity firenena ity Andriamanitra fa isy arety mandringana tonga amin'ny alina misy aretina mandripaka tonga amin'ny mitatao vonana ary mety isy olona arivo alinalina ozy ianao ho faty fa noho ny fialofanao sy fiaterinao amin'ny Jehovah Andriamanitra ao de hijery masy fotsiny an'izany ianao Andriamanitra niseho teto amin'ny firenena izy tokoa ny fahatanteran'io salamo 150 ka de mideranao Andriamanitra zay mianakavy amin'ity androany ity misaotra indrindra manome voninahitra anao ankehitriny Andriamanitra de ampio zay tsy hianona amin'izany fa hitoraka tanteraka eo aminao. Firifiry Andriamanitra ny olona nysitranonao tao anatin'ty aretina ity teto Madagasikara raha ny teny fa anandratra avy ny anaranao amin'izao fotoana izao de raina zany ny anaranao Andriamanitra ny amin'izany zava-mahagaga zany de mangataka aminao tompo eo amin'izao famaranana n'ity conférence ity zao mba ho arotsaka ao indray mifanahy masinao ampiteny ny mpanomponao ary anadio ny molotry ny mpanomponao fa maloto molotry izay Andriamanitra ary arotsaka koa mifanahy masinao any amin'ny isa tokantrano ka tonga zao fandaran'izao Andriamanitra hitondra fitahina sy fahasoavana ho amin'ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay zany vavaka izany amen. Ry havana fanontaniana no anomboantsika amin'ny fotoana amin'izao tsika amin'ny teny zao aizy Jesosy Kristy, aizy Jesosy Kristy amin'izao tsika amin'ny teny zao zay tamin'ny voalohany izy namorona ny lanitra sy ny tany ary tao aorinan'io de tonga nofo tetỳ ambonin'ny tany izy mba ho lasa mpamonjy indray zao tontolo zao fa aiza izy amin'izao fotoana zao araka le teny manomana ao amin'ny rehefa niakatra tany an-danitra Jesosy de zao ny teneny ao amin'ny Jaona 4:4 aza malahelo ny fonareo minoan'Andriamanitra ary minoa koa ao an-trano raiky misy fitoerana maro raha tsy zany de efa nilaza taminareo fa andeha amboatra fitoerana ho anareo ary raha andeha amboatra fitoerana ho anareo de ho avy indray ka handray anareo ho any amiko ka izay toerako ny toeranareo fa ino ny fitoerana amboarin'i Jesosy ho amboarina any an-danitra io
ndia hanamboatra fitoerana vetivety aozy, ary raha ndia hanamboatra fitoerana vetivety a de ho avy indray eny am'raha ho lanitra de akanareo zay mihitsy matahotra azy de ho an'ny aminy mandrakariva isika. Ao amin'ny Hebreo toko fahasivy, Hebreo toko fahasivy ary riavana no manambara ny toy any tantara. Rehefa lavy ny olombelona de tonga tety ambony tany Jesosy Kristy, le zanak'ondry tsisy kilema, le zanak'ondry voalaza ny amin'ny testamenta taloha, ary voalaza 120 mahero amin'ny apokalipsy zanak'ondry, de io de manondro an Jesosy Kristy zay tonga tety ambony tany ho mpamonjy hitondra ny fahotatsika rehetrarehetra. Ary io zanak'ondry io am'izao tsika miteny zao araka voalaza ny Hebreo toko fahasivy andiny fa 720 de zao ny voalaza. Hebreo toko fahasivy andiny 720 de zao ny voalaza fa Kristy tsy mba niditra tao am'izay fitoerana masina natao tanana zay tandindony tena fitoerana masina, fa ho any an-danitra tokoa mba iseho anatrehan'Andriamanitra ankehitriny. Averiko indray, fa Kristy tsy mba niditra tao amin'ny fitoerana masina natao tanana zay tandindony tena fitoerana masina, fa ho any an-danitra tokoa mba iseho anatrehan'Andriamanitra ankehitriny ho atsika. Ao amin'ny fitoerana masina any an-danitra Kristy am'izao tsika miteny zao, miseho anatrehan'Andriamanitra ho atsika olombelona, ho atsika olombelona. Araka ny voalazan'ny Hebreo ary de mifona ho atsika ao amin'ny fitoerana masina, amin'ny efitra masina indrindra io Kristy am'izao tsika miteny zao, mifona ho atsika ary mitondra ny rano. Tany amin'ny testamenta taloha mantsy dia misy taberna kely nasen'Andriamanitra naorina ao amin'ny Exodosy toko 10. Raha vao afaka tany Egypta ny zanak'Israely de tonga nivoaka tao amin'ny ranomasina mena, natao batisa tao amin'ny ranomasina mena, ary rehefa nivoaka tao de zavatra anankiroa no men'Andriamanitra azy. Voalohany nomen'Andriamanitra ny zanak'Israely ny didy folo aloha, filamatry ny lanitra, ny fitsipika, ny règle araha ny zanak'Andriamanitra na eo amin'ny samy olombelona na amin'ny olombelona sy amin'Andriamanitra. Fa ny zavatra faharoa ny men'Andriamanitra ny zanak'Israely tany anefitra de nasainy nanamboatra fitoerana masina iaonany amin'Andriamanitra isan'andro tany anefitra ny zanak'Israely. Hitantsika zany amin'ny Exodosy toko 10. Asavy manao fitoerana masina ho azy mantsy amin'ny Mosesy ny zanak'Israely mba iaona koa amin'ny isan'andro. Zao zany nasain'Andriamanitra nanamboatra fitoerana masina tany aloha ny zanak'Israely iaonana amin'Andriamanitra am'ireo zanany sy ireo fiangonandreo isan'andro. Ka io fitoerana masina io de nampisehon'Andriamanitra ny Mosesy fa misy ny original io any an-danitra, fa ny photocopie io nasena natao tany anefitra io. Ary ny antony nanorenana zany fitoerana masina izany de ndovaka itsika any amin'ny Levitikosy toko 4. Ny antony nanorenana zany fitoerana masina izany de zao: taona nanehoan'Andriamanitra ny fomba hitantanan'Andriamanitra ny olombelona tao aorianany fahalavona. Tao amin'ny fitoerana masina io zay atsonako hoe tabernakely ary atsonako hoe tranolay fionana, tao nanehoan'Andriamanitra ny drafo-pamonjena sy ny drafo-panavotana ny olombelona tao aoriana ny fahalavon'ny olombelona. Tao amin'io tabernakely io no nanehoan'Andriamanitra ny drafo-panavotana ny olombelona tao aoriana ny fahalavony, tao amin'io tabernakely io. Ary amin'io tabernakely io de zao misy fitaovam-pivavahana fanao maray tsy hariva ataon'ny mpisoronao tao amin'ny tabernakely. Voalaza ao amin'ny soratra masina ao amin'ny Levitikosy zany, fitaovam-pivavahana maray tsy hariva no atao ao amin'io tabernakely io zany. De misy koa ao amin'ny tabernakely koa ny hitondran'ny olona rehetra lavo nananao fahotana ao amin'ny tabernakely ny hitondran'ny olombelona, fandehanan'ny olombelona raha sendra lavo na nandika ny didin'Andriamanitra izy. Ary mifanazavana zany de ao amin'ny Levitikosy toko 4. Ao amin'ny Levitikosy toko 4 no ahitantsika zany fanompoam-pivavahana isan'andro maray tsy hariva sy zavatra ataon'ny mpanota zany raha sendra lavo izy. Ao amin'ny Levitikosy toko 4 ohatra ny 720, raha misy olombelona lavo zany tamin'ny didin'Andriamanitra, lavo tamin'ny fitsipika ny men'Andriamanitra, de izao ny ataon'ny olombelona ao amin'ny Levitikosy toko 4 ny andiny rehetra fary amin'ny andiny 720 de zao: raha misy olombelona lavo zany de mitondra fanatitra izy isan'andro, ondry, ary zany fanatitra ondro zany de entin'le mpanota isan'andro makany amin'ny tabernakely maraina na hariva isan'andro. Raha zay ho an'izay olona lavo zany de toy izao ny zavatra atao ao amin'izany fitaovam-pivavahana isan'andro zany raha sendra lavo ianao. Andiny 720. Ary raha misy vahoaka manota tsina
ka mandika ny anankiray amin'ny didin'i Jehova amin'izay tsy tokony atao ka hameloka, ary misy mampafantatra azy ny fahotana zay nataony, de hitondra osy vavy tsisy kilemy izy na ondry ho fanatiny noho ny fahotana zay nataony, ary ametraka ny tanany amin'ny lohan'ny fanatitra noho ny ota izy, de amono azy eo amin'ny fitoeran'ny fanatitra hodorana. De andininy fa 30, ary angalany mpisorana amin'ny fanondry ny ra ka hatetiny eo amin'ny tandriky ny alitara fandorana ny fanatitra hodorana, ary ny ra sisa rehetra dia ahidiny eo ambonin'ny alitara. Zany zavatra ny lalany taberna kely taloha. Raha sendra lavo ianao de mitondra ondry de makany amin'ny taberna kely de mametraka ny tananao eo amin'io taberna kely io ianao, ary efa mametraka ny tananao amin'io taberna kely io ianao de miaiky ny fahotanao eo ianao, mandritra ny tananao mipetraka eo amin'ny ondry zany sy eo amin'ny fanatitra de miaiky ny fahotanao ianao, ary rehefa miaiky ny fahotanao ianao de atolotra anao rehefa avy eo ianao le miaiky ny fahotanao ny antsy aminona izany ondry zany fanatitra izany. Zany ny zavatra natao tao amin'ny taberna kely isanandro riavana. Zany ny zavatra natao tao amin'ny taberna kely isanandro. Mampiseho zany ny fomba hitondran'Andriamanitra sy karakaran'Andriamanitra ny fahotana rehefa laviny olombelona. Naorin'Andriamanitra ny taberna kely, naorin'Andriamanitra ny tranolay fionana ho fikarakarana, ho hanehoan'Andriamanitra tamin'ity planeta ity ny fitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo zao. Ny mpanota de tsy avelan'Andriamanitra am'izao fotsiny tsika rehefa lavo, tsy navelan'Andriamanitra am'izao ny olombelona, fa nanao ny fomba rehetra Andriamanitra anehoana amin'ny olombelona ny maharatsy ny fahotana, ny tsy mahamendrika ny fahotana. Ary de nasehon'Andriamanitra tao amin'ny taberna kely ny maharatsy sy ny mahazava-doza ny fahotana, ary ny tsy maintsy hanasorana ny fahotana miailany amintsika miepita any amin'ny ondry. Ary zany fahotana zany de zao tsy maintsy fatatsika ny maharatsy azy, ary ny faharatsiny de ao amin'ny taberna kely no ahitana azy, satria noho ny fahotana zay nataon'le olona anankiray de indro isanandro ao amin'ny taberna kely misy ondry na osy biby madio zany vonoina isanandro noho ny fahotana zay atao. Ary tam'zany nanehoan'Andriamanitra tamin'ny planeta sy ny olombelona rehetra mazava-doza ny fahotana. Ary tam'zany nahatanteraka n'le voalaza ao amin'ny Romanina 9:20 manao hoe fahotana no tambony ota, fahafatesana de ny fahafatesana ny tambony ota, fahafatesana no takalo ny fahotana. Zany ny fahotana zany de midika ho fahafatesana, fandringanana matsiravina. Ary tao anatin'io taberna kely io, teo amin'io fitaopavana isanandro no nahitana ny solo-toerana ny olombelona le zanak'ondry zay maneho an Jesosy Kristy nitondra ny fahotantsika olombelona rehefa nanota isika riavana. Ny zanak'ondry zany le hita tao amin'ny taberna kely de maneho an Jesosy Kristy ny soratra masina rehetra hatrany amin'ny apokalipsy, hatramin'ny Jonanao Batisa aza. Tamin'ny Jonanao Batisa rehefa nahitan'i Jesosy niditra tao anatin'io ny Jordana de tena indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra zay mitondra ny fahotana zao tontolo zao. Koa atao amin'ny taberna kely no nahitana ny faharatsiny ny fahotana riavana sy ny mazava-doza ny fahotana, ny tambo ny fahotana. Ary zao tao amin'ny taberna kely koa no nanehoan'Andriamanitra fa tsy maintsy bebahana, tsy maintsy hifonana ny fahotana, tsy maintsy asorona any amintsika ny fahotana, tsy maintsy asorona alana any amintsika ny fahotana, fa mitondra fahafatesana sy fahoriana tao amin'ny taberna kely zany. Arak'le voalazako teto de Andriamanitra de pédagogue, psychologue, mpampianatra Andriamanitra sady mpanabe. Tsy Andriamanitra zany tsy tonga de nandringana ny olombelona rehefa lavy ny olombelona, fa naseho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanompiavana tao amin'ny taberna kely ny mazava-doza, ny faharatsiny ny fahotana, ny faharatsiny fisarana amin'Andriamanitra. De naseho an'Andriamanitra koa nefa miaraka amin'izany ny hatsaran'Andriamanitra, ny voninahitr'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra riavana tao amin'ny taberna kely. De zao zany isanandro zany isanandro de mitangorona any amin'ny taberna kely ny fahotana rehetra zay vita, miangona mialany amin'ny olombelona zany ny fahotana zay vita, de makany amin'ny fitoerana masina, makany amin'ny ondry aloha, de makao amin'ny ondry, de iny ondry iny rehefa vonona ny rany afafy eo amin'ny efitra masina sy eo amin'ny efitra masina indrindra, de toy izany lalan'ny fahotana riavana.
asehon'Andriamanitra tamin'ny alalan'izao fampianarana tany anefitra zao ny lalan'ny fahotana, ny fizotra ny fahotana sy ny faharatsiny ny fahotana. Ka raha fitinina de izao isaky ny manota ny olombelona de izao mandoto mizara telo aloha zany le efitra masina, fitoerana masina natao tany anefitra, kianja de ny efitra masina de ny efitra masina indrindra. Rehefa manota ny olombelona de vonoina eo amin'ny kianja ny fanatitra ondro zany, ary rehefa maty ny fanatitra alaina ny rana de afafy any amin'ny efitra masina, de afafy ndray koa any amin'ny efitra masina indrindra. Ny tiany zany ampianarana sy aseo de ity ny fahotan'ny taranak'olombelona, ny fahotantsika ry havana de mandoto ny planeta kianja maneho an'izao tontolo zao. Teto amin'ity zao tontolo zao ty nge ny vonoana Kristy, teto ny nalatsaka ny rano fa tsy tany an-danitra, ary zany fahotantsika zany de niditra tao amin'ny Kristy de nandoto ny efitra masina. Zany ny antony ilana ny fiangonana, de mandoto ny efitra masina indrindra. Ny efitra masina indrindra de maneho ny lanitra ry havana noho ny fahotany olombelona de maloto ny kosmos, ny voary ray manontolo maloto, ary misy fiantraikana hatrany amin'Andriamanitra ny fahotana zay vitatsika. Be dehibe am'izao tsika amin'ny teny zao ny fampianarana amin'ny teny hoe tsisy tsony io didin'Andriamanitra io, foana ny didin'Andriamanitra. Zany nge de tena fahasahina miopapana mihitsy ry havany. Nefany aty amin'ny boky ny Hebreo, aty amin'ny boky ny testamenta taloha de aseho an'Andriamanitra ny mazava-doza ny fahotana, ary nidina mihitsy tety ambon'ny tany le Andriamanitra namorona ny lanitra sy ny tany nitondra ny fahotantsika. Raha ohatra mantsy ka ohatra hoe rehefa nanota damaseva zany de zao nesorona fotsiny zany le voankazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, tsy ny rarahin'Andriamanitra ny fahotana de zao maivandanja zany fampianarana izany. Fa mihoatra lavitra noho izany naseho an'Andriamanitra tamin'ny fahatongavan'i Jesosy Kristy tety ambon'ny tany ny mazava-doza ny fahotana ry havana, mazava-doza ny fahotana. Ary zao tsy araky ny eritreretintsika fa ny tambony ota ny zavatra tsy maintsy, ny onitra tsy maintsy naloha mba hahatonga ny fahotana ho vita sy afaka. De zao ny fahatongavan'i Kristy tety ambon'ny tany nitondra ny fahotantsika, ny rany Kristy raha madio tsy hita tsisy loto, ny onitra sandany zany fahotana izany. Ary ny sandany fahotana de zao fahafatesana, ny fahafatesan'ny ondry teo amin'ny kianja de maneho ny fahafatesana mandrak'izay tokony hiatra amin'ny mpanota, saingy tsy navelan'Andriamanitra hiatra amintsika zany, fa nataony niatra tao amin'ny zanak'ondry tsisy kilema. Koa zavatra anankiroa nentin'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny fahamarinan'le ondry de lasa manamarina atsika, ary ny fahafatesana tokony hiatra amintsika, fahafatesana mandrak'izay satria fahafatesana ny tambony ota de niatra amin'ny ondry kosa. Zany ny fampianarana, zany le gospel ampianarany soratra masina testamenta rehetrarehetra. Tiatsika Andriamanitra, saingy makahala ota Andriamanitra, makahala ota Andriamanitra. Zao ny voalaza ao amin'ny Exodosy toko 7:30, ary tsy azotsika disoina mihitsy zany tenin'Andriamanitra ny Exodosy toko 7:30, ary ny andininy raisikely ny soratra masina eo aminao. Exodosy toko 7:30, ary ny andininy fahenina azafady sy ny manaraka. Ary Jehovah nandalo teo anatrehany ka niantso hoe Jehovah Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maro-po sady be famindrapo sy fahamarinana, mitahiry famindrapo amin'ny olona rivo mandimby, mamela eloka sy fahadisoana ary fahotana, kanefa tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny eloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafiafy hatramin'ny zafin-dohalika. Andriamanitra zany dia tia atsika mpanota fa makahala fahotana, tsy tia ota Andriamanitra fa mamonjy ny mpanota Andriamanitra. Araka ty voalaza ty de Andriamanitra mamindra fo sy miatra, maro-po sady be famindrapo, ary mitahiry famindrapo amin'ny olona rivo mandimby zay tia azy sy mitandrina ny didiny ry havana. Mitahiry famindrapo amin'ny olona rivo mandimby zay tia azy sy mitandrina ny didiny a. Tandrefa pitehan'ny satana foana io retsaka didin'Andriamanitra io, kanefa tsy mety manamarina ny meloka. Raha sanatrika tsy mety mibebaka ianao, raha sanatria anao ka tsy mety ho amarin'ny Kristy amin'ny rano de tsy afaka hanamarina anao Andriamanitra. Hijinja ny fahotana ohatran'ny tany Sodoma sy Gomora ianao, tsy maintsy ho aringan'Andriamanitra ny fahotana.
fa ho an'ny olona ny bebaka de efa nentin'ny Kristy zany fandringanana zany, maty teo amin'ny toerantsika Kristy ary velona amin'ny Kristy isika. Fa ny mpanota zany zay tsy mety mibebaka miala amin'ny fahotana fa minimikipy ary andika foana ny didin'Andriamanitra, minimanota zany de zao tsy mety manamarina ny melok'Andriamanitra. Hoentinao taka nitondra ny Sodoma sy Gomora ny fahotana, ny fahotanao raha tsy mibebaka ianao. Ko miantso tsika rehetrarehetra androany tandremo zany. De zao zany ny fotoam-pivavahana isan'andro natao tao amin'ny tabernakely. Fa zao indray mandeha isa-taona de diovina zany efitra masina indrindra zany, isan'andro san'andro zany de misy fanompoam-pivavahana ao amin'ny tabernakely isan'andro san'andro, maray tsy hariva. Ary raha misy olona manota de makao amin'ny tempoly isan'andro san'andro ny olona mitondra fanatitra ho famelan-keloka hitondra ny fahotana de isan'andro san'andro. Fa indray mandeha isa-taona de diovin'Andriamanitra io tabernakely io, indray mandeha isa-taona. De ndova kitsika kely zany teny zany vetivety zany indray mandeha isa-taona zany. Ezekiela eo amin'ny Levitikosy azafady, Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo, Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo ary ny andininy efatra amin'ny telopolo de zao mivoalaza, andininy efatra amin'ny telopolo, Levitikosy enina ambin'ny folo andininy efatra amin'ny telopolo, andiny efatra ary ho lalàna mandrakizay ho anareo zany anaovana fanavotana ho any zanak'Israely indray mandeha isa-taona ahafahany amin'ny fahotany rehetra. Misy fotoam-pivavahana anankiray atao indray mandeha isa-taona amin'ny tabernakely, de ny anaran'izany fotoam-pivavahana zany andro fanavotana. Andro fanavotana ilazany azy ao amin'ny Levitikosy andao vakitsika ny andininy enina amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo, enina amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo. Zao ny vakiny Levitikosy toko fa 3 amby roapolo azafady, 3 amby roapolo andininy enina amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo. Zao ny voalaza. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe, ary amin'ny andro fahafolo am'izany volana fahafito zany de ny andro fanavotana isy fivorina masina ho anareo ary ampahorony tena anareo ianareo ka anatitra fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah. Ary aza manora rahakory amin'izany andro zany fa andro fanavotana zany anaovana fanavotana ho anareo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra reo. Fa ny olona rehetra tsy mety miory amin'izany andro zany de ho fongorana tsy ho amin'ny fireneny. Misy fotoam-pivavahana zany indray mandeha isa-taona ho fanadiovana amin'ny fahotana rehetra mivangongo tao amin'ny efitra masina indray mandeha isa-taona. Ary ny anaran'izany fampivavahana zany de andro fanavotana. De amin'ny Levitikosy enina ambin'ny folo de zao ny voalaza, enina ambin'ny folo andiny fa telopolo. Fa amin'izany andro zany anaovana fanavotana ho anareo, anadiovana anareo ka de adio afaka amin'ny fahotanareo rehetra eo anatrehan'i Jehovah ianareo. Toy izao zany ny drafitry ny famonjen'Andriamanitra, planiny fanavotana raha tarafina vao amin'ny fitoerana masina. Raha misy olombelona anankiray manota tamin'Andriamanitra de maka ondry izy manatona an' Jesosy Kristy izy de mitondra ny ondry io maka ao amin'ny efitra masina ao amin'ny kianja aloha de mametraka ny tanany eo ambonin'izany ondry zany. Ny dikan'izany de zao miaiky ny fahotana rehetra nataona izy de mifindra amin'ny alanan'izany fihetsiky zany makany amin'ny ondry ny fahotana ary de omena azy ny antsy de vonono zany ondry zany. Ny dikan'izany de zao ny fahotana de mitondra fahafatesana, mitondra faharavana, fahampitehana. Rehefa nanota ny olombelona tany amin'ny Genesis de nanamboatra akanjo hoditra ho an'ny Adama sy Eva Andriamanitra. Tsy nisy akanjo hoditra nefa vita raha tsy nisy ondry maty tany amin'ny Genesis toko 7. Ary de natafy an'ny Adama sy Eva zany hoditr'ondry zany, io le hoe Jesosy Kristy lamatoan'ny maty rehetra. Vao nanota ny olombelona de efa nisy ondry maty tao arin'ny fahotan'ny fahalavon'ny olombelona, ondry anankiray mba azahoana ny fahamarinany ary mba nazahoana mba tsy ny fahafatesana tamin'ny Adama sy Eva tary amin'ny Genesis de nisy ondry maty tao, maty teo amin'ny toerana ary nangalana ny fahamarinany sy ny fahamasinany atafy an'izy mivady. De zao ary rehefa maty le ondry de alatsaka ny rano de iny raha iny mitety ny fitoerana masina sy ny efitra masina indrindra, zany hoe mitety ny planeta sy ny voary rehetra, mandoto ny fahotana, maloto ny fahotana ny planeta sy ny lanitra amin'izao tsika amin'ny teny zao. Reo fahotana ibebahantsika rehetrarehetra de makany amin'Andriamanitra ao amin'ny efitra masina indrindra amin'izao tsika amin'ny teny zao ary mitangorona amin'ny efitra masina indrindra. De diovina indray mandeha isa-taona zany fahotana nibebahana izany. Mariana fa fahotana ibebahana no tonga ao amin'ny ondry. Zany mazava-dehibe ny fibebahantsika amin'izao tsika amin'ny teny zao.
anatona antsika nyity zanak'ondry ity menarana varana ity, ary de zao mameno sy mandoto ny efitra masina zany fahotana zany. De indre mandeha isa-taona misy fotoam-pivavahana fanadiova andro fanavotana ny anarana, anadiovana ny fahotaniny zanak'olombelona rehetra tamin'izany fotoana zany ao mivangongo amin'ny efitra masina. De rehefa misy io fanompivanana andro fanavotana io de misy osy anakiroa, osy lahy ho an' Jehova ary osy lahy ny Azazela atokana amin'io andro fanavotana io. De toy izao ny zavatra mitranga, le osy lahy ho an' Jehova aloha zany de zao, toy izao ny zavatra misy rehefa tonga zany andro fanavotana zany, de zao ny zavatra mitranga ao amin'ny Levitikosy toko fahenina ambin'ny folo andininy Levitikosy enina ambin'ny folo andininy fahenina ka hatramin'ny fahafolo, zao mivaky teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ampanatony Arona ny vatotromba lahy zay atao fanatitra noho ny ota ho an'ny tenany, ka dia hanao fanavotana ho an'ny tenany sy ny ankonany izy. Ary dia alainy koa ny osy lahy anakiroa ka apetrany eo anatrehan'i Jehova eo alohan'ny varavaran'ny tranon'ilay fionana. Dia anaovan'ny Arona filokana ny osy lahy roa, ny loka anakiray ho an'i Jehova ary ny loka anakiray ho an'ny Azazela. Ary ampanatony Arona ny osy lahy zay niara-ny filokana ho an'i Jehova ka ataony fanatitra noho ny ota, fa ny osy lahy zay niara-ny filokana ho an'ny Azazela kosa de apetraka velona eo anatrehan'i Jehova anaovana fanavotana ho azy mba handefasana azy makany anefitra ho an'ny Azazela. Amin'ity fotoam-pavana indray mandeha isa-taona ity anadiovana ny fahotany zanak'Israely rehetrarehetra, de misy osy lahy anakiroa manoloana ny tabernakely fitoerana masina. De ny osy lahy anakiray de anadiovana ny raha ny osy lahy io zany, ohatran'le tary amin'ny tamin'ny voalohany ihany, ny raha ny osy lahy de anadiovana ny fitoerana masina, ny tempoly rehetrarehetra. Ary osy lahy anakiray voalohany io ihany koa de anadiovana hitona ny fahotan'ny olona rehetrarehetra hatramin'izay zay nibebahana hatramin'izay sy mitangoronao sy mbola misy ao. De rehefa vita io manao zay fanompivanao ohatran'le fanao tamin'ny indray mandeha isa-taona ny mpisorona beto amin'ity indray mandeha isa-taona ity. De rehefa vita io de alaina andray ny fahotana rehetra nandotan'io tabernakely io hatramin'izay de alefa eo amin'le osy lahy ny Azazela. De apetraka arony eo amin'ny osy lahy ny Azazela io ny fahotana rehetra ny bebahana hatramin'izay. De avy eo osy lahy ny Azazela io alefa, misy olona anakiray spesial mitondra an'io makany anefitra, ary de arina any potehana any mandrakizay izy ry havana. Zany ny tantaran'ny fahotana sy ny drafim-panavotana. Amin'izao tsika miteny zao dia aza malahelo ny fonareo izy Jesosy, minoa an'Andriamanitra minoa ako fa andeha amboatra fitoerana ho anareo aho. Aizy Jesosy amin'izao tsika miteny zao mivadika mpisorona be ho atsika, mpisolo vava ho atsika eo amin'ny efitra masina indrindra Kristy amin'izao tsika miteny zao. Ary tsy raha nosy lahy no netiny fa rany tanana, ozy ny Hebreo toko 7, ny rany tenany mihitsy no netiny ho fanadiovana ny loto rehetrarehetra, rehefa hotana rehetrarehetra ny bebahantsika rehetrarehetra hatramin'izay. Ary hatramin'izao tangorona ao an-danitra ao, ary ny rany Jesosy Kristy no manadio an'ireny rehetrarehetra, manadio ny lanitra, ny efitra ny kianja, ny efitra masina indrindra zay le voalazany amin'ny Hebreo toko 7 hoe ary saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra. Ny raha nalatsaky Kristy teto amin'ity planeta ity teto Kalvari de ho fanadiovana ny loto rehetrarehetra hatramin'izay. Rehefa hotana ny bebahana nomboka tamin'ny Adama zany ka hibebahan'ny olombelona farany indrindra ty ambony tany mialohan'ny eviany Jesosy, de ho dioviny zany raha Kristy izany. Ary fahotana rehetra zay voasoratra ao anatin'ny boky fitadidiana ao an-danitra ao de ho kisehany zany raha Kristy zany, ary esorona ao an-danitra zany fahotana izany, ary ho apetraka eo amin'ny Satana osy lahy ny Azazela, ary de hoetiny Satana avokoa. Ny antony tsy ahafantatsika any amin'ny fiainana mandrakizay de satria efa nisy maty teo amin'ny toerantsika aloha Kristy nanomeny rano fanadiovana atsika, fa ny tena hitondra ny vokany ny fahotana zay fahafatesana mandrakizay de le osy lahy ny Azazela tandido ny Satana izany. Koa diso ny fitenenana fa foana ny didin'Andriamanitra, tsy foana ny didin'Andriamanitra, satria mbola misy ny fahotana zay tsy maintsy bebahany isanandro isanandro. Fa raha fa manota isika de misy Jesosy Kristy zay anatona atsika mitondra ny fahotantsika, ary zany fahotana ibebahantsika zany de tsy manjavona akory, manjavona fotsiny amin'izao, fa zany fahotana zany de misy tambiny, fahafatesana ny tambiny zany. Ny zavatra takiany lalàna de fahafatesana saingy tsy maty ianao,
fa maty eo amin'ny toeranao Kristy ary de ho afaka ianao fa saingy zao ny fahafatesana tokony hiatra aminao de niatra tamin'ny Kristy lo fanadiovana anao fa tsy maintsy misy sondro maty fahafatesana ny tambony ota fa ny tena hitondra n'izany any amin'ny fahaverezana mandrakizay de le osila ny azazela vakio tsara Levitikos toko fahenina ambin'ny folo manomboka eo amin'ny andin'ny fahenina ka hatramin'ny andin'ny fahafolo fa zany ny tantarany fahotana sy ny dravitry ny famonjena Andriamanitra riavana raha fitinina zany de toy izao ny lalana lehan'ny fahotana raha vao misy olombelona anankiray manota de mialany amin'ny olombelona zany fahotana zany de makao amin'ny biby le ondry zanak'ondry tsisy kilema de mialany amin'ny biby zany fahotana zany de makany amin'ny fitoerana masina ary mialany amin'ny fitoerana masina zany fahotana zany de entin'ny mpisorona be ndray ka makeo amin'ny osilany azazela ary osilany azazela io de alefa makany anefitra any mandrakizay zany ane ry havany zany ane ny zavatra miafiny mahagaga aseho an'Andriamanitra ao amin'ny boky ny Hebreo ao ny fitiavan'Andriamanitra atsika ndovaka itsika kely ny Hebreo toko fasivy andininy efatra ambin'ny folo andiny raiky ambin'ny folo sy ny roa ambin'ny folo Hebreo toko fasivy andiny raiky ambin'ny folo sy ny roa ambin'ny folo fa Kristy kosa rehefa tonga ho mpisorona be ny amin'ny zavatra tsara ho avy dia amaky teo amin'ny tabernakely lehibe lavitra sady tsara lavitra zay tsy natao tanana zany hoe tsisy an'izao zavatra ary zao misy tabernakely any an-danitra misy efitra masina indrindra ny an-danitra zay tangorona ny fahotana ibebatsika rehetrarehetra lasa any Jesosy zay le hoe andeha amboatra fitoerana ho anareo a de ho avy indray de eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo fa efatra ambin'ny folo azafady mainka fa ny rahan'i Kristy zay nanatitra ny tenany zay nanatitra ny tenany tsy manatsino an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy mandrakizay no anadio feritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanomponareo amin'Andriamanitra velona ny atony nandatsahan'i Kristy ny rany sy tondrany azy amin'ny efitra masina indrindra de tsy hanafoana ny didy folo akory tsy nanafoana ny didy folo fa nanadiovana ny fahotana sy anadiovana ny lalan'ny fahotana rehetrarehetra ary anafaka atsika amin'ny fahafatesana mandrakizay zay tokony hiatra amintsika ary eo amin'ny andininy fa Hebreo ihany zany toko fasivy andininy fafito de zao mivolaza fa ny faharoa kosa no hidira mpisorona be irery ihany indray mandeha isataona ary izy aza tsy miditra raha tsy mitondra ra zay ateriny noho ny amin'ny tenany sy ny fahadisoana nataon'ny olona amin'ny tsy fahalalana misy efitra masina faharoa atao efitra masina indrindra anaovana andro fanavotana indray mandeha isataona ry havana rehevo niala teny amin'ny kiantsy Kristy tena Kalvari de lasa niakatra ny an-danitra ho any amin'ny efitra masina indrindra anao fanadiovana ho atsika amin'ny fahotantsika rehetrarehetra ary anafaka atsika ry havana ka zao zany raha fitiny ty loha hevitra androany ity de zao io le voalazany Apokalipsy ny lazana ny andro fanavotana ao amin'ny Apokalipsy any amin'ny Daniela toko fahavalo azafady Daniela toko fahavalo andininy efatra ambin'ny folo de zao ny lazana azy fanadiovana amin'ny fitoerana masina ka ny efatra minitra farany rahantsika eto de izao amin'izao tsika mitero zao de ao amin'ny efitra masina indrindra Kristy anadio hitondra ny fahotana rehetra ny bebahana ary ametraka an'izany eo amin'ny Satana ametraka an'izany eo amin'ny Satana ao amin'ny Apokalipsy efatra ambin'ny folo andininy fafito Apokalipsy efatra ambin'ny folo andininy fafito de zao ny voalaza matahorana Andriamanitra ka mivoninahitra izy fa tonga ny andro fitsarana ny ilazana ty andro fanavotany ty ao amin'ny Apokalipsy de andro fitsarana somary spesiala satria fanafana zay rehetra mibebaka fanafana zay rehetrarehetra miory misento noho ny fahotana zay zany le afatra filazantsara lehibe amin'ny andro farany matahorana Andriamanitra ka mivoninahitra izy fa tonga amin'ny fanavotana indray mandeha anadiovana ny zavatra fahotana rehetra hatramin'izay Andriamanitra am'izao tsika miteny zao ary efa hifarany zany matahorana Andriamanitra ka mivoninahitra izy fa tonga ny fitsarany io andro fanavotana io any amin'ny Levitikos de andro fanavotana fa amin'ny Daniela dia fanadiovana amin'ny fitoerana masina ary aty amin'ny Apokalipsy andro fitsarana ry havana efa ho tapitra ny andro fitsarana zany iseho eny amin'ny raha olandry Kristy ny tena ny hidina avy any an-danitra hoe sorony ny akanjo mampisorona be azy de anaovany ny akanjo mampanjaka ny mpanjaka azy mampamorona sy mpanavitra azy de ho avy eny amin'ny raha olandry izy aka zay rehetra matahotra an'Andriamanitra ry havana zany le menarana varahana zany ny faratapo ny zavatra ataony ty menarana varahana ity namorona atsika izy namonjy atsika izy mifona ho atsika izy ankehitriny amin'ny efitra masina indrindra ary ho avy eny amin'ny raha olanitra izy aka zay rehetra matahotra azy sy mino ny anarany hivavaka isika
misaotra anao zay Andriamanitra noho ny fitahina sy ny fitantananao. Misaotrany amin'izany zava-miafina filazantsara mandrakizay zany Andriamanitra zay omenao an'ny olombelona rehetra. Tompo malalo, ampizay Andriamanitra tsy ho variana amin'ny zavatra ivelambelany, fa ampizay Andriamanitra anatrika zany fotoam-pivavahana indray mandeha atao fanadiovana, fanavotan'Andriamanitra, fitsaran'Andriamanitra. Zay olona matahotra anao zany fanafana zay rehetra mibebaka sy matahotra anao, ka dia ampizay Andriamanitra mba iny sy atao batisa ka ho vonjen'Andriamanitra ho afaka amin'izany enao mifona ho anay eo amin'ny efitra masina indrindra izany, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ry havana dia mifarana tso zany ty conférence lehibe saison 3 ity. Ho anao zany zay mila dia efa mivoaka any amin'ny Facebook zany, amin'ny YouTube, ary azonao atsona ny telefona io ambany io 034 27 404 30. Ny fitahin'Andriamanitra ny eo amintsika tsirairay avy, tahin'ny tompotopoko.